Maingana be firoborobon'ny ponina izany a amin'izao fotoana eo amin'ireo toeran'ireo dia izay firoborobon' izay indray a lasa miteraka olana sy vesatra ao anivon'ny fiodinan'ny tokantrano a ary mitarika an'ireo olon'ireo a animba bebe kokoa ny arena voajanahary izay manodidina azy. Nanapa-kevitra ny Durrell andao ampian'ireo olon'ireo a mba ho afaka anao ny fandrindram-piterahana eny amin'ny toerana izay misy anazy eny anivon'ny fokontany izay. Tena vonognano ilay fandrindram-piterahana fa misy sasany izany juste mizaha fahasalamagna hoe lefa nahavita talohaka regny magnano mijery mankory tension na. Tegna ilay mahaliana olo izany fandrindram-piterahana implanant izany mampazoto an'ireo fandraisana anjara aminazy. Implant ny fandrindrana tiako safidy amin'ilay fandrindrana. Tsy malinina avy ny tsisy fiatraika amin'ny fahasalamako izany ny satria ny efa natory rasa siasehana any ny fanaovana anazy. Ary toetsainako milamina tsara, tsy marary izao ary misy ilay fotoana mbola afaka nampiako ilay ray aman-dreniko ary misy fotoana mbo afaka anaovako jaliko. Zaho mbô fanahitan'olo satria mbô fahitako ny fahatsaragnany. Zaho satria zaho mbô fakato mbô fahitako na tegna tsara. Ilay fiainan'olo izany ohatra niova izany ilay rehetra nanaovan'olo fandrindram-piterahana satria izany ilay fiterahana izany tsy mandavaraka izany. Misy telo tagno efatra tagno avaiky miteraka fa niovan'ny raha. Izy amin'izay tegna pareo e. Satria telo tagno avaiky miteraka madiny zaza mbô kopoko an-tegna mbô voahoma. Ny mahatonga anahy manao anazy izany andrindrana ny tokantranoko, ampilamina tsara anazy. Amin'izay amin'ny isan'ny zanako dia mba mirindra tsara ny amin'ny zaza vao teraka. Velon-tegna andavanandro izany hitako fa miha tsara raha ohatra ka tena mitovy ny fanaovan'olo fandrindram-piterahana. Atao fa tsy dia misy olana ny tokantrano ohatra hoe fanohanana zaza amin'ny fampianarana zaza satria mahavita miasa ny ray aman-dreny.